Nafatotry ny marina. Nosoratan'i Akora Voasedra. Hovelomin'i Valisoa. Ony Mihajanirina. Anjary Liva. Miaraka amin'i Andry. Tahina Nantenaina. Ary Liva. Le Mec. Ary Tsila. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahatelo. Ah, ty ary ny rano be chérie a. Ary aoka moa izay soa harary eo e. Misaotra. Mangina. Mangina fa tsy maintsy vita ange madame e. Zanako lahy tokana ange izy Serge e. Tsy foiko. Eny e. Fantatro ange izany malala e. Saingy tsy vahaolana ny ranomaso. Ka tokony ho faly indray ary ve aho izany e? Aa, tsy izany kosa ka. Mila matanjan-tsaina tsara tsika. Sady ny polisy koa ange efa manao ny asany e. Ny filazana koa efa naparitaka amin'ny radio sy ny télé ary ny gazety rehetra. Ka izay mety hahazo azy ihany mihitsy ange no tsy zakan'ny saiko ry Serge e. Chérie ô! Aza alefa lavitra be ohatran'izany ny sain-dry. Sady Louis koa ange efa an-dalana hanampy antsika aty e! Izy ilay niantso ahy teo. Izany ve lesy? Ah, tsara kosa izany ko. Eny akia. Jereo ange ndry fa reraka be mihitsy e! Lucia a! Ahoana akia? Manàna finoana. Mansoa! Ha! Fa toa le zaza very? Mandrosoa nareo, mandrosoa dia mipetrapetraha. Misaotra Inspecteur. Taiza no nahitanareo an'ity zaza ity? Hay ve mbola misy olona tena tsara sitrapo ohatr'izao ihany eto Toamasina e! Misaotra ny fiaraha-miasa ry zroa a! Mahafinaritra! Tsy azonay tompoko izay tianao ambara. Eny hoa! Angaha moa tsy hoe tonga hanatitra an'ity zaza very ity nareo ka! Ka zay indrindra no anton-dianay Inspecteur. Voilà! Fa zao re Inspecteur. Aa! Efa fantatro. Momba an'ilay valisoa. Ndraso fa antsoiko ireo ray aman-dreniny dia izy ireo no hanome azy anareo. Aa! Izany ka! Fa saika hampandresy hametraka fitoriana aty aminao izahay. Fa misy inona e? Sa hoe sao dia hisy endrikendriky nareo fa hoe nangala-jaza ve? Aza manahy fa mipetraka ho tsiambaratelo ny momba an'izany ka! Zanakay ity Inspecteur a! Ary izay indrindra ny anton-dianay io ka! Hampandre fa misy manaparitaka vaovao tsy marina eto an-tanàna. Raràn'ny lalàna koa ange ny fanaparitahana sary tsy nahazoana alalana e! An? Ee. Fa zanakareo ahoana moa e? Eny Inspecteur a! Zanakay Ramiarisoa Mathieu tsy foiny. Oh kalo! Fa tsy ity ve le zaza very e? Nathan! Ka tsy Nathan zany ny anaran'ity zaza ity Inspecteur a! Mpisoloky izay olona milaza fa zanany ny zanakay. Hum! Hafahafa izany an! Fa ahoana moa nanaporofoanareo fa tena zanakareo ity ka? Ary nilazanareo koa fa endrika fisolokiana izao. Ka ireto re ny taratasy mombamomba azy e! Dia nampiarahanay amin'ny sariny ihany koa. Afaka manontany ny mpiray monina aminay nareo. Eo ihany koa ny sekoly ianarany moa izany. Ao e, ao e, jereko. Ireto tompoko. Ah, copie e? Fa ahoana izao e? Ah, aleo mihitsy aloha tsoka izy mivady e. Tsy azoko izao toe-javatra mitranga izao. Mandrosoa ary nareo mivady. Eny e. Oay, ny zanako! Hitanao ialahy, avy, avy eto i mama haingana. Avy aiza ny zanako izany? Oay, aoka aloha ry madama, aoka aloha a! Fa zanako ahoana moa izany iny e? Zanako? Tsy azoko. Fa ahoana izao inspecteur a? Za koa tsy ho any. Heno a! Nareo roa izany nahita an'i Nathan kely e! Ah, misaotra betsaka tompoko. Eh, tonia aloha ianao ry madama fa tsy azoko a! Zanako ahoana ity? Mpisoloky fotsiny nareo. Eh eh, mipetraha daholo aloha nareo e! Mipetraha. Hazavao fa tsy azoko mihitsy inspecteur a! Mpisoloky ahoana? Zay ange ny ray aman-drenin'ilay zaza very e! Izany mihitsy tompoko. Dia tsy izy izany fa iny zaza trotroinao iny ry madama a! Aa, zanakay mihitsy ity ramose a! Ahoana moa izany ny fomba hanaparitahanareo ny sarin-janakay an? Amin'izay koa dia mbola irinareo loza fa hoe very. Aa, Ao ilay taratasy sary nasaiko nentinareo ry Monsieur Serge mivady e. Reto inspecteur. Omeo aty. Eny. Ah! Kopia ara-dalàna koa ity a! Reto ihany koa misy sary. Tena tsy azoko a! Fa ahoana inspecteur a? Eny hoa! Ka izy mivady reto koa milaza fa zanany ity zaza ity. Ah, marina mihitsy izany. Reto ny taratasy mombamomba azy sy ny sary. Ah! Ao e! Fa ahoana ary izao? Tena kopia ara-dalàna koa ity. Samy dimy taona saingy ny anarana sy ny anaran'ireo ray aman-dreny no tsy mampitovy azy. Samy teto Toamasina koa niteraka. Saingy ny andro sy ny volana nahaterahana no samy hafa. Hum. Dia hilaza ve izany nareo fa hoe nareo no tena ray aman-dreny natao e? Azafady, za kosa aloha tsy hanaiky an'izany e! Aa dia haninona hono ary zato izy e? Iza no mahalala raha hoe sandoka namboarina daholo ireo zavatra ireo? Ny teknolojia amin'izao koa efa nivoatra be. Zanako natao e! Hum. Calme aloha ndry Cynthia fa inona ary ty? Tena zanakay iny madama a! Zany mihitsy hoa! Efa aleo ny porofo! Ary aza matahotra nareo fa na ohatrinona na ohatrinona valisoa tadiavinareo dia omenay raha izany no mampanahy anareo mivady ohatran'izao. Aa! Mitonia daholo aloha nareo e! Mitonia! Raha reto taratasy sy sary reto no jerena dia hita fa marina sy ara-dalàna daholo. Saingy iray ihany anefa ny tena ray aman-dreniny. Dia izahay tompoko izahay ka! Izahay io zanakay io fa tsy Aa! Andao mihitsy nareo any an-trano e! Na raha tsy mino ihany koa dia andao any am-pianarana. Ka nareo koa nge afaka mankany aminay e! Tena marina mihitsy. Tsy izy tsy mahafantatra an'i Mathieu raha mbola mponina manodidina eny. Hum, ela be zany fa zao e! Aleo ny fanadihadiana no hamaritra azy. Hum, miala tsiny fa tsy maintsy handray an-tanana an'izao raharaha izao ny polisy. Ie, izay mihitsy ka! Fa tsy ataoko vita mora kosa aloha izao endrika fisolokiana izao a! Fa tsy nareo ve izao no mpisoloky ka? Hum, mba manajà tena madama a! Mba olona ohatran'izao ihany ve? Sss, tsisy resabe zany inspecteur a! Omeo sazy sahaza azy ireo mpisandoka ireo e! Iza no mpisandoka? Iza mpisandoka? Ie, nareo fa iza indray ka? Moramora ity vava sao hovidiana lafo ry izy mivady a! Toa nareo mpisoloky indray re no avavy e! Hum, ho tazominay aloha ilay zaza a! Ny fitsarana no tompon'ny teny farany hoe iza marina no tena ray aman-drenin'ity zaza ity. Ahoana tsara? Fa ahoana mihitsy moa izany ny zanako no tazominareo aty ka? Za tsy manaiky an'izany! Ka tsy hoe hogadraina aty ange izany e! Fa apetraka any amin'ny toerana sahaza sy mendrika azy izy aloha mandra-paha. Tsy mety izany inspecteur a! Aleo any aminay ihany ny zanakay no hipetraka. Eny ho'a! Olona manana ny ray aman-dreniny ange izy e! Izay mihitsy ka! Eh tsy izy izany fa zahay. Hum. Koa satria nareo samy milaza azy ho tompony a! Dia tsy maintsy milatsaka eo ampovoany ny lalàna. Tsisy hoe miandany amin'ny ankilany na ny andaniny fa ny marina marina ihany. Andry, ny zanako ry vanona. Fa ahoana kosa e? Calme aloha ndry malala. Calme moa e. Tsy maintsy miverina amintsika ny zanatsika fa aza manahy ndry an. Ka raha tsy vitan'izany fotsiny izy tiako, angaha iny entana? Ka raha omen-dry zareo vola be ihany ny polisy ary hozy ianao dia ahoana ka? Sady ilay kopia no tazomin'ny inspecteur any. Ka tsy maintsy mandeha anie ny fanadihadiana satria ry zareo koa nanana kopia e. Matahotra e. Saingy mino aho fa raha inspecteur aloha tsy azon-dry zareo amin'izany an. Hitako nino antsika ihany ange izy fa noho ilay izy hoe ampovoany dia tsy afaka mandray fanapahan-kevitra avy hatrany e. Enga anie letsy a! Zaza mbola tsy mahasaraka ange iny e! Hitako eto ny fahoriany tsy mahita antsika. Eka, miavy kely aloha tiako an! Fa mba henjana koa aloha ilay kajan'izy mivady mpisoloky ireny e! Amin'izay dia mody manadio tena amin'ny ranomaso ilay madama. Hita mihitsy hoe ranomaso manetsi-keloka. Vehivavy tsy manaja tena. Aza miasa saina amin'izany akia. Tsy ho lasa lavitra akory ange ireny e. Dia izay izay akia ilay izy ry Louis a. Nisy nisoloky ny zanakay. Henjana indray ity izany ko. Fa dia olona iza loatra e? Aa, ary atsaharo aloha ilay ranomason-dry f'ita ary ity ry Lucia. Mafy ange akia izany e. Tany misy lalàna ange io e. Sady tranga azo porofoina tsara mihitsy. Ka izay indrindra ange ho'a e. Porofo amin'ny maha mpisoloky an'ireny fotsiny ange no tadiavin'ny inspecteur e. Fa tsy hamelako aloha ireny. Izao ny zanako tsy manan-tsiny sarahana aminay tsy fidiny fotsiny. Dia inona akia no atao hanamorana an'ity raharaha ity ry Louise a? Malahelo mafy an-janako aho izany. Ka tsy efa manao ny asany ve ny polisy e? Fa hono hoa, tena hitanareo ara-dalàna tsara mihitsy ve ireo taratasy naseho an'ireo olona ireo? Ie. Raha ny voarakitra sy ny endriny aloha, tena hita hoe kopia ara-dalàna ilay izy e. Fa ilay sary namboarin-dry zareo dia tena ohatran'ireny hoe tena izy ireny mihitsy an. Ah, inspecteur ty. Allô? Manaja anao inspecteur. Eny tompoko. Salama tsara izay fa ny alahelo sy ny saina no toa tsy tafatombina. Ah, ah, ay! Zany ve? Eny ary e. Andraso fa ampitaiko amin'ny vadiko izay. Misaotra ny antso tompoko. Mazotoa e. Fa misy inona hono Serge a? Inona ny antsoin'ny inspecteur? Eny hoa, sady toa niova tampoka teo koa ity endrikao fa misy inona ry Serge a? Asaina inspecteur manao test ADN tsika ry Lucia. Tsy azoko. Fa atao inona hono? Ilaina hamantarana an'izay tena ray aman-drenin'ilay zaza marina hono e. Tsy tsika ihany fa na ry zareo mpivady mpisoloky koa aza. Aa. Ka izay anie no nahavalaketraka ahy teo e. Dia ahoana izany ry Louise a? Mazava ho azy fa hiseho amin'izay fa tena tsy zanaka naterakay Nathan kely. Henjana indray ity marina ko. Tena iny indray no tsy tao an-tsaina. Ka mazava ho azy koa aloha fa hitovy amin'ny nenareo ihany koa ny eny azy mivady ireny e! Satria samy tsy ray aman-dreny nareo. A! Ka tsy maintsy ho hafa indray ny endrik'ity raharaha ity raha izany ko. Ary maninona moa Serge raha hoe omena vola be ilay inspecteur Alex a? Sarotra be izany ry Lucia a! Koa tsy vao mainka raisim-potsiny amin'izany hoe tena mpisoloky marina isika? Sy nareo mivady koa. Aa! Andao aloha atao ny test ADN dia ho hita eo ny tohiny e! Niantso toy nge lesy inspecteur e! An? Izany ve? Inona hono ny antony niantsoany ka? Asaina manao test ADN tsika anaporofoana fa tena zanatsika marina Mathieu. An? Eh? Otri. Fa inona koa nefa ity nahataitra be an'lah amin'izany ka? Zay vao tsy hahita ho tenenina eo intsony ireny mpivady mpisoloky tsy vanona ireny ry Vanona a! Loza ity marina fa hipoitra ny nafenina. Dia inona re no atao e? Dia ahoana koa ry Cynthia raha fantany fa tsy zanakay akory Mathieu? Iny indray no tsy nampoiziko marina a! Fa inona koa ary ity nahazo an'i Natamboka teo ry Vanona an e? Aa ka! Tena mila mandray fanapahan-kevitra ialahy ry Vanona sao hiteraka zavatra hafa eo ity raharaha ity an! Somary lasa saina kely fotsiny aho hoa fa tsy maninona ka! Dia oviana izany tsika no hanao test? Aa tsy andrasantsika ela ka! Zay vao milamina ny saiko chérie a! Sady za nge efa te hahita an'ilay Mathieu keliko iny mihitsy e! Nafatotry ny marina. Nosoratan'i Akora Voasedra. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihaja Nirina. Anjary Liva. Niaraka tamin'i Andry. Tahina Nantenaina. Ary Liva. Le Mec. Ary Tsila. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.